Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi amma ba'd. Tsika mila mahefa tsika namena Allah subhanahu wa ta'ala chance zay nahafahantsika zany nahavita fifehezana jusqu'à fotoana zay misy antsika jeudi. Hasoavana lehibe zay. Io hasoavana zay nameny Tompontsika Allah subhanahu wa ta'ala nahafahantsika zany nahavita jusqu'à jeudi. Inona ambara Allah subhanahu wa ta'ala? Walitukmilu al-iddat walitukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Ambara Allah subhanahu wa ta'ala misy teboka anankitelo zay resahan'i Allah eto zany. Voalohany Allah zany hoe walitukmilu al-idda, aoka antsika zany hamino le hoe Ramadan zay, le fotoana zay ampiantsika Allah subhanahu wa ta'ala. Dika zay antsika zay fa kely tavela fa antsika tokony miezaka zany hoe amino zany hoe le banga le fa kely zay tavela, satria tena marina zany tsy kilakila olo mahazo chance hoe hamita Ramadan jusqu'à farany zay. Misy olo fa farafahany izy mety takana arety, misy olo farafahany mety takany fahafatesana, misy olo farafahany mety fa kivy amin'ny imbada fa tsy mazoto ndraiky nino. Dikan'izany hasoavana ampiantsika Allah subhanahu wa ta'ala amintsika zany hoe antsika zany tokony miezaka zany hoe mandiniky karakôry hamitako Ramadan ty, karakôry hanaovako ezaka maro amin'ino amin'le 10 farany amin'ny faran'ny volana Ramadan mba hahafahako mandresy amin'ny farany. Fa nambara mpaminany sallallahu alayhi wa sallam, innamal a'mal bil khawati, le tena asa tsy le izy le voalohany nataontsika fa le tena asa zany le farany. Ino zany amaranantsika izy? Zay zany le tapany Allah subhanahu wa ta'ala walitukmilu al-idda, aoka hoe amino, amino le hoe le fifehezana zay jusqu'à amin'ino jusqu'à amin'ny famarana zay. Tapany faharoa mbara Allah walitukabbiru Allah ala ma hadakum, aoka anao andefa takbir am Allah subhanahu wa ta'ala zay nampahitsanareo, zay nanomenao fahasoavana nahafahana navita ino Ramadan zay jusqu'à amin'ny farany. Zay mahatonga antsika zany koa fa hoe fa voalaza fa amare ide commence mihitsy tsika commence nino haliny izy tsika commence fa manao takbir, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, walillahi alhamd. Satria iny zany antsika zany mankasitraka Allah subhanahu wa ta'ala, Allahu akbar, Allah izy lehibe. Dika zay baka Allah subhanahu wa ta'ala nahafahantsika nahavita nanao imbada maro samihafa tamin'ny volana Ramadan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allah tsisy tompo afa-tsy Allah koa tsy Allahu akbar, Allah izy lehibe indrindra. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, walillahi alhamd. Fiderana jiaby, le hamd zany fiderana jiaby, nino fisaorana jiaby amin'ny Allah subhanahu wa ta'ala. Zay zany mahatonga antsika zany amin'ny andron'ny Eid ampodintsika maro zany io, satria tsika mankasitraka Allah subhanahu wa ta'ala zay nahafahantsika zany hoe namita zany Ramadan zay. Ay fahatelo nambaran'i Allah amizay hoe wala'allakum tashkurun, angamba hoe ay ankasitraka. Karakory zany? Matetika zany antsika zany koa fa vita nambaran'ny ulama, ahoana amantarantsika fa hoe tsika ny nankasitraka Allah subhanahu wa ta'ala? Izy koa tsika miala Ramadan, i lasa mitahika antsika andehanao bebe kokoa. Dika zany lay vita zany Ramadan, antsika lasa nino miezaka mahatanteraka swala, miezaka antsika manao dhikr, miezaka fa tsy hoe vita Ramadan vita koa raha jiaby koa. Fa fankasitrahana Allah subhanahu wa ta'ala zany van Allah la'allakum tashkurun, angamba hoe ay ankasitraka, satria ino? Satria koa neny ankasitraka zany vao maika zavatra niainandreo tamin'ny Ramadan igny tsy nariandreo fa tohizandreo raha zay. Ke tsika zany miezaha hamita zany fifehezana antsika zay, jerevy karakory anaovantsika ezaka be aminazy io. Faharoa zany miezaha mankasitraka Allah amin'ny fahafahantsika fahavitantsika jusqu'à amin'ny jeudi, surtout amin'ny andron'ny Eid, antsika miezaha mandefa an'ino manao takbir maro fankasitrahana Allah subhanahu wa ta'ala namezany antsika chance nahafahantsika nanompo, nahafahantsika nahazo tombontsoa maro amin'ny Ramadan. Ary ny fahatelo zany hoe miezaha zany tsika fa manana an'ino nia hoe zao vita Ramadan zay hiova, za tsy mipody amle toabia na toetra anakahy taloha igny fa za vao maika hanantona Allah subhanahu wa ta'ala be kokoa. Zay no zavatra mpiteboka telo zay noesan'i Allah anatin'ny aya mahakasika fifehezana, zay zany zavatra ilaina amintsika amin'ny manaraka indray. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.